indray izahay eny amin'ny ity fotoana ity. Sotra tompo fa fotoana mbola andraisanay ianao andraisanay fahavelomanao. Zany no tena tianay Jesosy. Fitombonao aty anatinay ary ijoroanay vavolombelona ty tontolo andro ty indray. Ijoroanay ho amin'ny anaranao. Ijoroanay ho fankalazananao. Sotra tompo fa tsy izay no mahatanteraka an'izany fa ianao miaraka aminay. Dia ao anatin'ity fotoana ity dia tarity feno zahay fanay masina ho amin'ny sitraponao rery ihany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy vela avy Nazareta. Alleluia. Amen. Tenin'Andriamanitra efa haitsika tsenjery no anomboantsika nyity fizarana androany ity lesona androany. Raha isika amin'ny Korinthianina voalohany toko faha 2 dia vakitsika manomboka ao amin'ny 7 fahatelo amby roapolo. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa izao efa nandray tamin'ny Tompo izay natolotra ho anareo kosa. Fa Jesosy Tompo tamin'ny alina iny, tamin'iny alina iny izay namadiana azy dia nandray ny mofo. Ary rehefa nisaotra izy dia novakiny ka hoy izy, ity ny tenako, ity no tenako ho anareo, izao no ataovy ho fahatsiarovana ahy. Dia araka izany koa ny kapoaka rehefa nihinana dia hoy izy, ity kapoaka ity no ilay fanakena vaovao amin'ny rako, izao no ataovy ho fahatsiarovana ahy, na oviana no misotro ianareo. Fa na oviana ianareo no mihinana itony mofo itony sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny fahafatesan'ny Tompo ianareo mandra-piavana. Izy ny tenin'Andriamanitra hoe na oviana ianareo no mihinana itony mofo itony sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny fahafatesan'ny Tompo ianareo mandra-piavana. Nisy fotoana nizarontsika teto ny amin'le Jaona 8:21 hoe loha izy Jesosy hoe za manao izay sitrany mandrakariva. Dia tao anatin'izay dia le hoe manao sitrapon'Andriamanitra mandrakariva manoloana ny safidy ety amin'izao tontolo izao ety. Manoloana ny safidy ny hoe ty mahavelona anahy na tsy sitrapon'Andriamanitra ary fa azahoako tombony ty. Dia mipetraka aloha ny sitrapon'Andriamanitra fa ty nataoko. Fa maninona tsika no tratran'izay foana. Fa maninona tsika no mety hoe mandalo amin'izay situation, tsy hoe mandalo amin'izay situation izay foana fa maninona tsika mbola tafiditra araka ny zalain'ny pasteur ty hoe adiny nofo. Maninona tsika mbola tafiditra foana ao anatin'le hoe mandeha any amin'ny sitrapon'ny nofo. Dia ny communion nataon'i Jesosy, tsika moa dia mianatra foana momba ny tena hoe fiombonana amin'i Jesosy. Nanatanterahan'i Jesosy ny fiombonana ny communion dia tsy tamin'le fotoana le niorakoran'ny olona anazy hoe Hosana ho an'ny zanak'i Davida. Na tamin'ny fotoana nampiorakoraka ny olona hoe nahazo mofo 5 sy hazan-drano roa dia samy nihinana daholo. Fa tamin'ny fotoana anankiray nanahona ozy izy, le vakitsika teo. Tamin'iny alina iny izay namadiana azy. Na nasafidy tsara Jesosy hoe satria za vao avy navadika, satria za vao tena hoe avy nivadihan'ny olona. Dia tonga dia napetra ny sitrapon'Andriamanitra hoe naneho fitiavana antsika. Fa ny teo amin'i Jesosy dia efa matiny amin'izao fiainana izao izy. Dia tsika isaky ny manantanteraka communion, tsika isaky ny manantanteraka hoe tena hoe manoloana ny safidy zany anatanterantsika ny communion. Tonga dia izay ngamba itenenako anazy, misy safidy anankiray eo alohantsika anaovana ny sitrapon'Andriamanitra dia tadideo fa io ny tenin'ny Tompo hoe izao izy nataovy fahatsiarovana fa manambara ny fahafatesan'ny Tompo. Ao anatiny ny fifidianana anao ny sitrapon'Andriamanitra dia tsy maintsy mandeha ao anatin'ny fahafatesana. Tsy maintsy mandeha ao anatin'ny tena hoe tsy velona intsony ty nofo ty. Ary tena hoe isan'ny point anankiray manampy antsika ho marina amin'ilay tenin'Andriamanitra hoe Kristy tsy maintsy velona. Dia eo amin'ny fotoana fanaovantsika ny safidy hanao ny sitrapon'Andriamanitra. Eo amin'ny fotoana tena hoe isafidianantsika hoe za maty eto amin'ity,
maty 25 000 na maty 50 000 eto amin'ity fa Jesosy velona atao anatiko. Eo tsika no misafidy. Eo tsika no misafidy hoe eo anatrehantsika manjakariva Andriamanitra. Fa ny zavatra tena hoe mbola aditsika dia ny fijoroana. Ny fijoroana eo amin'io situation io. Eo zao eto zao tsika maheno tenin'Andriamanitra tena hoe mety amintsika zany hoe zay maniry akady eto amiko. Dia manao amen daholo. Fa ny zavatra tadiavan'i Jesosy, Jesosy dia manao amen rehefa mitentsika hoe za Jesosy a tena hoe tsy ho velona araka ny nofo. Dia tsika manao amen nefa ny tena marina Jesosy manao amen ny ambadika any. Jesosy manao amen eo akaikisika hoe tena tanterora angala izy fa aza atao hoe Jesosy zany lasa manao hoe ho tanteraka tokoa ane zany. Fa tsika raha ny tena marina tsika tena hoe tanterahako zany. Tsy haiko nazonareo ny nuance an'ilay izy. Satria Jesosy maheno atsika dia rapitso mbola tsy tanteraka izy Jesosy dia Jesosy manao hoe ho tanteraka tokoa ane zany. Manjam-pitentsika mihitsy. Tsy tsika tsony manao amen fa tsika mihitsy no tena hoe ho tanterahako zany. Ohatra tsika mihaino miandry an Jesosy tena hoe ho tanterahan Jesosy ane zany zavatra zany. Dia Jesosy miandry atsika zany hoe ho vatiny amin'ny nofo zany. Miandry atsika tena hoe isafidy. Isafidy amin'izany hoe matiny amin'ny nofo zany. Safidy le izy safidy le izy fa tsy tena fa tsy hoe zavatra mandeha automatika. Mandeha automatika le izy rehefa ohatra ka hoe tena Jesosy mivelona atao anatintsika. Rehefa tena hoe mipetraka etaeta ty anatintsika zany hoe Jesosy ho velona zany. Raha ohatra zany ianao tonga eo alohan'ny situation anankiray, fakapanahy anankiray. Hoe mialany misy tsy fantatro ohatra hoe vehivavy anankiray. Satria lehilahy tena koa zany no miteny. Dia miala avany le vehivavy dia sady andao ianao hiaraka amiko fa sady hiaraka amiko ianao izy manana tomobile Mercedes be anankiray anina. Dia sady mieko anao ty Mercedes ty rehefa avy eo fa ianao za koa sady mahafaty fa andao ianao hiaraka amiko. Tonga dia tsy haiko hoe fakapanahy ohatriny inona zany ohatriny nahazo an'i Josefa. Josefa tadidio fa Josefa tsy nisy hoe Jesosy velona tao anatiny fa tsika amin'izao fotoana izao tsika amin'izao fotoana izao dia tena hoe mahana Jesosy miaraka amintsika. Dia ao anatiny zany tonga ny safidy anankiray fa raha tsy tena mahana etaeta tsika. Zay zany ny baziny zay zany nisan'ny bazy anankiray mila tena hoe fantaritsika hoe mahana etaeta tsika hoe eto amin'ity fotoana ity te aneo an Jesosy dia tsy ho tanteraka mihitsy ny fidirantsika amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Mila tonga saintsika ao anatin'ny fotoana anankiray eo amin'ny fotoana io hoe za mila maneho Jesosy fa ty safidiko ataoko ty ve maneho Jesosy sa tsy maneho. Eo amin'izay fotoana izay rehefa ohatra ka hoe marina sika misafidy, marina sika ny amin'ny hoe fanehoana an'Andriamanitra, marina sika ny amin'ny hoe fa te hamelona ny Kristy ao anatintsika. Dia okazion anankiray zay raha larana bavisany mamelona an'ilay Jesosy aty anatintsika. Okazion anankiray zay tena hoe hitombony Jesosy aty anatintsika. Tsy maintsy matitsika. Zay ny atao hoe communion. Miara-miombona amin'ny Jesosy amin'ny fahafatesana. Zay vao miara-miakatra aminy rehefa avy eo. Fa tsy possible hoe tsy miombona amin'ny Jesosy amin'ny fahafatesana fa tsy possible ny hoe atsangana nefa tsy maty. Tsy haiko hoe mety misy ve zany. Ay foazina foazina misy. Raha te ho atsangana ianao rehefa avy eo hiara-tsangana amin'ny fiverenan'i Jesosy dia mila maty tsika. Mila maty ny amin'izao fiainana izao tsika. Mila maty ny amin'ny safiditsika ara-nofo tsika. Dia miaraka atsangana amin'ny Jesosy Kristy tsika dia avy eo miara-manam-boninahitra aminy. Aza dinganina mihitsy ilay etapy anankiray hoe maty io. Fa hijoroa manjakariva. Tena hoe amin'ny kristiana dia zay amin'ny kristiana ihany manana izany teny izany hoe ny fahafatesana no azahoako tombony. Fa ny ankoatr'izay tonga dia efa mitsoaka daholo. Ny fahafatesana no azahoana tombony. Satria ny tombony ao antsika dia Jesosy hita miseho amin'ny fiainantsika. Amen. Dia ao anatin'izay dia ny fahamarinan'ny communion ny fahamarinana tena hoe tena hoe tsika manana fiombonana amin'ny Jesosy zany dia
mampianatra antsika isan'andro, mitaiza antsika isan'andro anombo ny nofo fa mandeha amin'ny fitarihan'ny fanahy ho velona araka ny fanahy. Araka ny tenenina teo hoe ady isan'andro. Androany mety ok vitany androany satria nahazo sekoly vao maraina. Farapitso mety tsisy sekoly fa tonga dia atao vavaka fotsiny. Jesosy eo amin'ity androany ity dia fijoroana fahavelomana ahitana anao ny fahavelomako. Mety hoe any anatin'ny toeram-piasana hiasika an'ilay situation difficile ianao androany hoe nisy nampananteny ianao fa ohatr' zao dia mijoro hoe tonga dia tonoana eo anatrehan Jesosy amin'ny maraina miaraka aminao a Jesosy dia afaka ianao no velona atao anatiko satria tsisy sekoly androany mety hiteniteny hoe zao sitrapon'Andriamanitra. Alleluia, tsara Jesosy. Dia tamin'ny mpianatra situation hitako rehefa jery an'ilay ohatrany tsy voalaza ao anatin'ny baiboly moa zany tena marina fa hoe ara-tantara dia voaomby tamin'ny hazo fijaliana ny ankabeazan'ireo mpianatra ireo maty martyra maty ho an'i Jesosy zany. Misy fotoana tao ao amin'ny jaona toko fahaenina ambin'ny folo ngamba misy an'izay resaka izay hoe rehefa niresaka tamin'ny mpianatra Jesosy dia nanaiky ny mpianatra hoe tena mino tokoa zahay fa ianao ny zanak'Andriamanitra. Fa tsy tenenana fahadisoana dia aleo sokafantsika jaona toko fahaenina ambin'ny folo lavabe ilay izy ina vakiko somary akaingana ihany. Jaona 16 vetivety foana dia tsy ahita intsony ianareo na ry vetivety foana indray dia ahita ianareo. Ary ny mpianatra sasany resaka hoe inona zany lazainy zany lazainy tamintsika hoe vetivety foana dia tsy ahita ianareo ary vetivety foana indray dia ahita ianareo. Satria mankany amin'ny ray aho ary io koa ireo inona zany lazainy hoe vetivety foana zany tsy fantatsika izay lazainy. Ary Jesosy nalala fa tany azy ireo dia hoy izy taminy. Jesosy nalala fa tahantany azy ireo dia hoy izy taminy mifanontany ianareo satria hoy izao vetivety foana dia tsy ahita ianareo ary vetivety foana indray dia ahita ianareo. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa hitomany sisaona ianareo fa izao tontolo izao kosa hifaly ary ianareo alahelo nefa ny alahelonareo hody fifaliana. Manam-pahoriana vehivavy raha miteraka satria tonga ny fotoany fa rehefa velon-jaza izy dia tsy tsaroany intsony ilay fahoriany noho ny fifaliany fa misy zaza nateraka ao ambonin'ny tany. Ary ianareo dia manana alahelo ankehitriny fa hahitanareo indray aho dia ho faly ny fonareo ary tsy misy olona manaisitra ny fifalianareo aminareo. Ary amin'izany andro zany dia tsy anontany ahy na inona ianareo. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa fa na inona angatahanareo amin'ny ray dia omeny anareo amin'ny anarako zany. Mandraka ankehitriny dia tsy mbola nangataka na inona tamin'ny anarako ianareo. Mangata dia ahazo ianareo mba ho tanteraka ny fifalianareo. Fanoharana no lazako izany zavatra izany taminareo fa ho avy ny andro izay tsy lazako fanoharana aminareo intsony fa ambarako atsotra aminareo ny amin'ny ray. Amin'izany andro izany dia angataka amin'ny anarako ianareo ary tsy milaza aminareo aho fa izao no angataka amin'ny ray ho anareo. Fa ny ray dia tia ianareo satria ianareo dia efa tia ahy. Ary efa nino fa nivoaka avy tamin'ny ray aho. Efa nino fa nivoaka avy tamin'ny ray aho. Eny nivoaka avy tamin'ny ray aho ka tonga amin'izao tontolo izao. Ary hiala amin'izao tontolo izao indray aho ka kany amin'ny ray. Hoy ny mpianany, indro milaza tsotra ianao ankehitriny fa tsy manao fanoharana akory. Ankehitriny dia fantatsay fa mahalala ny zavatra rehetra ianao ka tsy mitady olona hanontany anao. Izany no inonay fa nivoaka avy tamin'Andriamanitra ianao. Jesosy namaly azy hoe mino va nareo ankehitriny? Indro avy ny andro ary efa tonga izay lezanareo samy ho any amin'ny azy avy ary ilaozanareo irery aho kanefa tsy irery aho fa ny ray no ato amiko. Io farany ilo zany hoe ny ray ato amiko dia mbola communion io. Manontany Jesosy hoe mino va nareo ankehitriny? Niteny moa zany mpianatra teo ambony teo hoe mino ny mpianatra fa avy amin'ny ray Jesosy. Fa hoy izy Jesosy hoe ohatsy miteny zany Jesosy hoe tsy ampy ny finoana. Satria hoy izy hoe indro avy ny andro ary efa tonga izay elezanareo samy ho any amin'izay misy anareo avy ka ilaozanareo irery aho. Tsy afaka nijoro ny mpianatra tamin'ny finoana fotsiny. Tamin'ny finoana an'Andriamanitra Jesosy mihitsy ny sertifian'ny finoana zareo fa manam-pinoana zareo. Fa tsy nahafahan'ny mpianatra nijoro ilay finoana tao anatiny.
tsy nafampianatra ho faty ho any Jesosy raha tonga dia atao mahitsy be le finoana tao anatiny na tonga anatiny teny an'ilay teo hoe maty teo amina fijaliana daholo le mpianatra ireo mety hoe fa hoe ohatra tamin'ny izy moa le anankiray le nandà intelo Petera raha sûrement fa raha ohatry Petera ka tsy nandà intelo dia sûrement fa tena inona nazo anazy nampiarahana tamin'i Jesosy teo izy hoe tiako mba namana ozy izy tokony alefa miaraka aminy eo zany dikan'izay tiako ny namana fa alefa sy miaraka aminazy eo e fa tsy nijoro Petera tsy izy ao izy Petera fa taty aoriana rehefa nampianarin'i Jesosy izy hoe moty ava ianao rehefa marina tamin'ny fitiavana amin'izay Petera niaraka tamin'ireo mpianatra maty teo amin'ny hazo fijaliana ihany ny anjarany voaomby teo amin'ny hazo fijaliana ihany no anjarany maty ho an'i Jesosy tsy velona ho an'izao fiainana izao fa sa maty ho an'i Jesosy zay ny afatra foy ny fampizarana amintsika manaiky ho fatiny amin'i Jesosy fetsika ataterahany tena hoe fiombonana satria ny fiombonana dia hozy izy Jesosy hoe raha ovinana mihinana sy misotro nareo dia manambara ny fahafatesako zany mandra-piaviny Jesosy ndaoko antsika mba ho fatiny amin'izao fiainana izao ndaoko antsika mba ho fatiny amin'ity nofontsika ity fa mila mahita olona Jesosy mila mahita an Jesosy ny olona fa tsy mila mahita pasteur tsy mila mahita hoe mpivavaka amin'ny asovekaila fa Jesosy ny tian'ny olona vita amen Jesosy ny tena ilain'ny olona amen vavaka tsika raha eo amin'ny anaran'i Jesosy no hanomezanay voninahitra ny anaranao tsy mamela anay ho irery ianao tsy mamela anay tena hoe hiady irery ianao fa eo foana ianao isan'andro mitarika anay eo foana ianao isan'andro mampatsiahy anay eo foana ianao isan'andro isa minitra isan'ora isa tsekontra te ahita anay ho velona amin'ny fiarahana aminao te ahita anay ho fitondrana avo ny anaranao te ahita anay ianao Jesosy tena hoe sa hijoro ho vavolombelon'ny fahamarinana sy ny fitiavana avy aminao tombo zany toetra izany no velona ty anatinay tsy matahotra mijoro manam-pitiavana ho anao dia tena hoe ambino ny toetra Jesosy ho fahamarinana ty anatinay ho vavolombelon'ny anaranao misaotra Jesosy fa inao rery marina ao anatin'izany rehetrarehetra zany matateraka ny sitraponao aty aminay voninahitra ho anao alleloia amen tiakatsika andraisatsika manompon'Andriamanitra malaraka alleluia i Jesosy tsika rehetra tafahoana indray amin'ity marain'ity eto amin'ny sekoly eto zavatra anankiray no tiako raisina araka ny netin'ny mpanompon'Andriamanitra teo fa fahamarinana tokoa amin'izao vanim-potoana iainantsika izao Jesosy miresaka any amin'ny bokin'ny Apokalipsy toko faharoa ny andinin'ny faharoapolo dia miresaka Jesosy amin'izao zavatra izao izy hoe aminara Jesosy kanefa mananteny aminao satria ianao mandefitra amin'ilay vehivavy Jezebela izay milaza ny tena no mpaminany vavy ka mampianatra sady manoloko ny mpanompoko hijangajanga sy hihinana hena naterina tamin'ny sampy resahan'ny mpanompon'Andriamanitra teo hoe ny fiangonana taloha raha ny azo ilazana azy zany dia le atao hoe église de la persécution zany hoe ny aina tao anatin'ny tena fanenjehana mafy fampijaliana zavatra rehetra le hoe ny faratra amin'ny hoe martyre fa ny fiangonana amin'izao vanim-potoana iainantsika izao indray tsy any amin'le hoe persécution ntsony fa séduction zany hoe zavatra avy ao anatiny mi-influencer anao dia ozy izy le ten'Andriamanitra tamin'ny Apokalipsy teo hoe le anao manaraka le fampianaran'le vehivavy atao hoe Jezebela zay manoloto dia raha miteny frantsay dikan'io dia hoe séduire zany hoe mampisy virus ao anatin'ny fiangonana dia mahatonga anao amin'izay rehefa avy eo hiady amin'ny ao anatinao dia hitanareo zay ny plan Satana amin'izao vanim-potoana ny andro fara zao tarihany ianao dia ny ao anatinao ihany no ataony mandavo anao
tsy any amin'ilay hoe fanenjehana be ntsony zany ilay izy ety ivelany fa avy ao anaty no mivoaka dia tsy gagitsika raha amin'izao vanim-potoana izao mahitatsika hoe misy fiangonana miady be ary dia nakatona dia ohatr' izany satria manino avy ao anatiny no mivoaka lay le fanahy zany mitondra n'lay fiangonana ho any amina faharavana ary izay n tsy maintsy hijoroantsika amin'izao vanim-potoana andro farany izao satria zao tsika zany miandry Andriamanitra etsika zany zao miandry sekolona fitahim-panasy fanambiana toetra dia mamboatra toetra tsika hitsenana zany fiverenan' Jesosy zany ahoana mipauzinao miandry ny fiverenan' Jesosy androany ary etsika mamolavolana zany Andriamanitra dia araka ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra teo miady amin'ny tenanao ianao isan'andro miady amin'ny toetra anao miady amin'ny zavatra rehetra ao anatinao satria tena izay mihitsy le izy tena hoe ianao zany tena hoe tena tsy maintsy mijoro amin'ilay dingan'ny fahatanterahana endrasan'Andriamanitra anao ary dingan'ny fahatanterahana io ny andrasantsika koa ilay fiverenan' Jesosy tamin'ny tapabolana nitondra zavatra tahaka an'izao teto dia niverina nandinika an'ilay izatra hoe mahagaga tokoa ilay fotoana nitondran'Andriamanitra ny Mosesy rehefa nentin'Andriamanitra ka nirahany hoe nidahana miverina ny Egypte ianao dia avoainy zanak'Israely dia ozy teto hoe misy etapy anankiroa ilay mission dia ilay etapy voalohany tondra zanak'Israely mivoaka avy any Egypte makeo amin'ny tendrombohitra Horeba dia rehefa miala eo indray zay vao makany tany Kanana dia amin'ny heviny ankiroa ilay izy dia tahaka izao le dingana voalohany nampiasain'Andriamanitra tamina fanosorana tena nanao mirakla be dia be fa le dingana faharoa nampiasain'Andriamanitra amin'izay any amina dingan'ny fanotronana dia tamin'ny voalohany izy tamina famantarana sy fahagagana ny sehon'Andriamanitra taminy fa tamin'ny faharoa amin'izay dia ozy izy Andriamanitra ao anatin'ny rahona maizina no iresahako aminao izany hoe Jesosy ilay miteny ozy izy Jesosy ianao raha mivavaka midira ao amin'ny efitranonao mangingina le communion amin'izay ny tetiavin'Andriamanitra tamin'ny Mosesy nanomboka teo tsy mila mampiasa mirakla ntsony eto fa fiombonanao amiko ny zava-dehibe izay no antoka hidiran'ireo zanak'Israely ireo any an-tany Kanana ianao manana communion amiko ka nitidinganytiry reto ny andrasan'i Jesosy dia izao mahatonga Jesosy nitondra antsika amin'izao dingana izao hoe communion io ny antoka hahatonga anao hiditra any a-paradisa rahatrizay amen ary za tena rehefa nandika toy izay o Jesosy misaotra tamin'ny fitondranao ty asa fanompony ty satria izay no nataon'i Jesosy tamin'ny mpanompon'Andriamanitra okizay le mirakla sy ny rehetrarehetra fa ianao miditra amin'izay miombona amiko ny ilaiko manomboka eto amen zany tsy midika hoe tsy hanao mirakla ntsony Jesosy fa ataony foana io satria ozy izy hoe ny raiko miasa za koa miasa fa le ianao tsara fiombonana aminy amin'izay izay ny andrasany dia ozy izy mantsy amin'ny Mosesy hoe okizay mba tsy nataony areo ajanony any amin'izay ny tehany iny fa nentina ihany le tehana fa tsy antsony amin'izay ozy izy fa ianao tsara fiombonana amiko no andrasako amin'izay dingana manaraka zavatra hozaraiko amintsika androany dia izao toy ny zavatra nyzarainy ny mpanompon'Andriamanitra teo dia hoe eo amin'ity fiarahana amin'i Jesosy ty misy toetra ray andrasan'i Jesosy amiko sy aminao dia ny atao hoe fatokina hatraiza tokoa ka mifatran'ny fatokitsika n'Andriamanitra ambara-pahatonga atsika any amin'ilay tanjona endrasan'Andriamanitra atsika rahatrizay mba eritseritra taona hoe fa mandrakotraniny Jesosy mbola mivavaka tahaka an'izao hoe raha eo tiako mba ho any amiko ireo mbola sujet de prière ny Jesosy hatramin'ny androany zasy ianao ho tonga any fa ny zavatra mitranga dia izao be dia be ny zavatra mitranga sy miseho eto amin'ity zao tontolo izao ity dia manao ahoana ny fatra ny faharetantsika miaraka amin'Andriamanitra lasa saiko ny eritseritra izao hoe Noa 100 taona ny nanamboatra ny sambo fiara zay vao vita dia mba eritseretinao tena tamin'ny nisy fotoana sendra nahita gazety zay fa elaela dia izao nataony gazety io lohateny ngeza be 100 taona nitorinan'ny filazantsara teto Madagasikara mbola tsy rava ny fanompoan-tsampy dia gaga be ahoana tokoa moa zany tompo fa
enimpolo amin'ny 100 taona nefa ohatrany mbola zao situation iainantsika androany. Teny eritreritra ty kahany Noa teo hoe rehetra 100 taona ne Noa torom-pilazantsara. Fa rehefa niditra samy fiara firy niditra tao. Izy valo mianaka. Tsy efficace ve le filazantsara torin'ny Noa sanan'inona. Fa le izy tena nisy tingana ny andrasan'Andriamanitra azy. Tena hoe mijery ny fatra ny fatokina zany Andriamanitra. Nalaiko sara tsaina le ozy dia le sary dia ozy no azany zao mieritreritra hoe ho avy ny safidrano, ho avy ny orana. Dia gaba isaky mandeha zany isaky ny tonga fahavaratra vao avy tsy mijanona ny orana dia efa misaitsainy no tena tonga le safidrano. Fa tapitra 100 taona vao nitranga le izy. Dia jerenareo fa raha 100 taona ny torin'ny Noa isan'andro hoe reto ho avy eny mifandrikanana tokony ho feno hipoko io samby fiara io. Fa tsisy olona niditra tao. Nareo ve tsy gaga amin'izao andro izao? Raha mitory amin'ny olona ianao zao hoe ho avy eny reto Jesosy. Dia inona ny tenen'ny olona anao? Efa ela nandrenesako an'izany fa mbola tsy tonga. Efa ho 100 taona nandrenesako an'izany fa mbola tsy tonga hatramin'ny androany. Nefa ozy izy ny tenin'Andriamanitra tamin'ny fotoan'andro ozy izy rehefa nanao ny samby fiara Noa dia inona ny nataon'ny olona? Ny faly, ny hinana, napakabady, ny sotro, nanao izay nafinaritra ny fony rehetra ambara-pihidiny samby fiara ka nirotsaka ny orana. Ohatr'izany mihitsy le izy zao. Za te hiteny amintsika androany misy fatrana fatokina izay reto andrasan'Andriamanitra amintsika. Misy fatrana fatokina jeren'Andriamanitra hoe atoky hatramin'ny roviny ianao ka hiandren'Andriamanitra hatramin'ny roviny. Na tsisy vokany, tsisy zavatra mitranga, tsisy sinona hitanao akory mba nahomby. Aza mamototra hatramin'ny farany ianao. Amen. Aza milase zany ianao hatramin'ny farany. Fa raha isy hoe tena zay ny tenenin'Andriamanitra tsy maintsy hitranga. Raha eto amin'izao tontolo izao misy foana amin'ny fanoherana. Ozy izy tenin'Andriamanitra miresaka tamin'ny Petera ny Jesosy ny ray andro. Ao amin'ny Mateo 9:20. Mateo 9:20 dia ny 9:20 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary zao milaza aminao koa, ianao ny Petera. Andrasiro. Omeko anao ny fanalahidan'ny fanjakan'ny lanitra, ka na inona na inona fehezana ho ety ambonin'ny tany dia ho fehezana any an-danitra, ary na inona vahanao ety ambonin'ny tany dia ho vahana any an-danitra. Eo aloha keliny io, tasy fa tia baiboly ty hafahafa fa tonga dia dingany le izy. Ilay io izy io. Ary za milaza aminao hoe ianao ny Petera, ary ambonin'ity vato lampy ity no ahoriko ny fiangonako, ary ny vavadin'ny fiainatsita tsy haresy azy. Amen. Hitanao zany no vao aniraka ny Petera Jesosy, vao miresaka fiangonany Jesosy, dia ny zavatra teneniny dia zao, misy fanoherana. Ozy izy vavadin'ny fiainatsita ozy izy tsy haresy azy. Zany hoe tena tonga dia any amina dingana ambony be ny resahan'i Jesosy hoe ho mafy eny ny zavatra tsy maintsy ho atrehanareo ry fiangonana. Ary io izy hoe vavadin'ny fiainatsita tsy haresy azy. Misy ady zany ao anatin'izany. Misy ady tsy maintsy mitranga. Ary zay mihitsy le izy hoe isan'andro zasy ianao misy ady tsy maintsy hatrehana. Misy zavatra isan'andro tsy maintsy mpanjininao. Fa maninona le izy ny hoe misy ady? Satria zao ny tady ity. Tsika ity eny reto aizytsika no mitoetra eto amin'izao tontolo izao. Ty izao tontolo izao ty terrain devoly. Normal be raha misy ady. Satria ianao eo amin'ny kianja filalovan'ny fahavalo, eo mihitsy ianao ny ran'Andriamanitra. Dia ozy izy Jesosy za maniraka anareo ozy izy tahaka ny zanak'ondry eo ampovoany ny ambo ty tenin'Andriamanitra lazain'ny mpanompon'Andriamanitra teo aloha koa le tenenin'i Jesosy hoe
ety amin'izao tontolo izao no ahitana reo fahoriany nefa matokifa za efa naresy an'izao tontolo izao. Eto amin'ny terrain'ny fahavalontsika isanao no misopere normal be mihitsy raha misy fanoherany ianao isan'andro. Rehefa tsy fanoherana ivelany dia tsy maintsy avy ao anatiny no mivoaka le fanoherana. Ary izay ny tetiavan'i Jesosy amin'izay amin'ilay hoe atraiza ny fatra ny fiankinanao sy ny fatokinao. Izay mahatonga Jesosy mampiditra antsika. Hitanareo raha vao nanomboka nanao fandraisana fanasan'ny tompontsika dia nitenen'i Jesosy hoe isan'andro ao an-trano. Tsy any amin'ilay hoe le famantarana hoe iny ianao fa nisotro kapoaka dia nihinana mofo, fa le iny le communion anao amin'Andriamanitra, ny famerenanao le fiombonanao amin'Andriamanitra tena zava-dehibe mba hahatonga anao tafafantoka mandrakariva. Satria raha mbola eto zasy ianao tsy maintsy misy ady, tsy maintsy misy zavatra mitranga. Ary izay mihitsy no nambaran'i Jesosy any amin'ny Apokalipsy 12 ka ny 17 izy le miresaka an'le hoe zaho izy nahita ny Satana latsaka avy any an-danitra nazera dia amin'ny fahatezerana lehibe izy tonga eto ambonin'ny tany. Ka iza no ampiarany fahatezerana? Tsy maintsy ainy amin'izay olona any amin'ny kaon'Andriamanitra satria izy adversaire an'Andriamanitra. Izay tsy maintsy hijorontsika ao anatin'izay hoe fatrana tena hoe fatokiny an'Andriamanitra isan'andro. Fatrany tena fiankinana amin'Andriamanitra isan'andro. Misy tenin'Andriamanitra ao amin'ny Korintiana faharoa toko faharoa ambin'ny folo. Korintiana faharoa toko faharoa ambin'ny folo dia ny dininy fahafito. Dia haitsika tsara ty tantara zavatra resahan'ny Paoly apôstôly ty. Amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary fandrao irehareno ny abetsaky ny fanambarana dia nasiana tsilo tamin'ny nofo dia iraky Satana hamely ahy fandrao irehareha. Izany nangatahako intelo tamin'ny tompo mba ialany izany amiko. Nefa hoy izy tamiko ampoanao ny fahasoavako fa ny heriko dia tanterahana amin'ny fahalemena. Amen. Paoly apôstôly miresaka indray eto androany. Ny sarian'Andriamanitra amin'ny Paoly tao anatin'ity zavatra nitrango ty dia hoe ianao ve tena matoky anahy? Ianao ve mibanjina tena mijery anahy amin'ny zavatra rehetra? Hainao tsara ny nampiasan'Andriamanitra izany Paoly apôstôly izany. Fa zao ilay zavatra nitranga. Hozy izy hoe nisy tsilo tamin'ny tenako, iraky Satana hamely ahy. Dia lasa saiko nieritseritra hoe fa iza moa Paoly reto ny tena sahany devoly tonga dia miditra direct hoe manisy tsilo teo amin'ny tenany. Ndray andro ao amin'ny asan'ny apôstôly raha hainao tsara le tantara, toko faha 7 ny 5 dia nandeha Paoly nanao fakakana be dia be, nandroaka devoly be dia be. Dia nisy ozy izy 7 lahy zanaky Sikeva. Dia tonga ireo mba nanao koa hoe amin'ny anaran'i Jesosy miala ny devoly. Dia mba nandroaka. Dia ozy izy le devoly hoe fantatray Paoly, fantatray Jesosy fa izy nareo. Izany hoe raha marina fantatry ny devoly tsara Paoly, ary vao mijoro io Paoly io dia mandositra ny devoly. Tahaka le Jesosy le tonga koa dia le inona nitranga? Tonga dia nikohaka le demoniaka dia ozy izy hoe tonga ampijaly anay melohan'ny fotoana ve ianao? Fa io Paoly io rehefa mijoro dia ohatr'izany mihitsy nitranga. Tonga dia mifona ny devoly. Fa teto tamin'ity indray mandeha ty inona nitranga? Ozy izy Paoly hoe iraky le Satana tsy vaniny io namely aho. Dia inona ny nataony? Ozy izy Paoly intelo aho mivavaka tsisy valiny. Azonao hoe nampiasa ny tenany izany, natao intercession, fadikanina, mivavaka, ny aritory, tsisy valiny. Dia ozy izy indray Paoly rehefa tsy vita eto ty délivrance indray. Satria fantany iraky Satana io dia inona ny nataony? Nataony indray délivrance, ndroana tsy niala. Tsy vita le izy dia lasa izy miverina amin'izay. Fa manina ry tompo tsy mivaty problème ty.
maninona ny tsy mety sitra ny tiaretiny ty fa inona no mitranga dia ozy izy Andriamanitra zao tsy mila vavaka io, tsy mila délivrance io, fa mila fatikiny io. Alleloia. Ianao mijery azy sy mibanjina any andrasako androany satria ny fahasoavako dia ampy ho anao. Hitanao amin'izay ny lanjan'ilay izy ianao tafafantoka mijery an'Andriamanitra dia ozy izy Jesosy fotsiny izao aza mitodika ianao mijery an'io aretiny io, aza mitodika ianao mijery an'ilay fanahintanana, aza mitodika ianao mijery an'ilay situation, fa miverena ianao mitody mibanjina mijery anahy. Alleloia. Satria ny fahasoavako dia ampy. Hitanao zany indrindray ianao misy fotoana renao fotsiny hoe fahatsapanao anaty fitsaharana, fedanam-po miatrika ny zava-misy, tsy mipanika ianao, tsy taitra ianao miatrika ny zavatra rehetra. Dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe fahasoavana dia ampy. Alleloia. Zany hoe le grâce avy amin'Andriamanitra zany dia ampy nanaisitra n'ireo rehetrareo teo amin'ny Paoly. Zao mino fa mety nentin'ny Paoly mandramaty io aretiny io, tsy nisitrany, fa tsy mampaninona an'Andriamanitra ilay izy. Ozy izy izao tsy maninona na malemy azy ianao misy tsilo ny tenanao fa ampy izay ampiasako anao, satria izao raha vao ianao le mitrifatrifana be iny tsy iankina amiko ianao, fa le tsilo amin'ny tenanao mahatonga anao iankina amiko. Ohatr'izay koa ny reto Jakoby rehefa le avy mifampitolona tamin'Andriamanitra tao an-tendrombohitra dia inona no nitranga no nitonga maraina? Ny vika, ny fotom-pehany. Izany hoe tsy maintsy nitondra tehana, tsy maintsy mitady zavatra ekinana, tsy maintsy niankina tamin'Andriamanitra. Zay mihitsy ny andrasan'i Jesosy ianao miankina amiko, satria raha vao esoriko dia tsy tena iankina amiko ianao. Raha vao esorina ne reto problème rehetra eo amin'ny fiainantsika, mahatahotra tsisy olona eto ty trano ty. Olona efa milamina be daholo. Satria ny zavatra mitranga mahatonga anao iankina misimisy amin'Andriamanitra. Dia tadidiko fampianaran'ny mpanompon'Andriamanitra indray mandeha hoe rehefa nandeha ozy zanak'Israely nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta, problème roa no niandry azy. Ranomasina mena teo aloha, fahavalo tao aoriana. Fa le problème un ozy izy nantevina le problème deux. Hitanao ilay izy, tsisy ninino nataonao, fa le ranomasina problème teto aloha ihany nantevina ny Egyptianina tao. Ianao miankina fotsiny, ny directive ane no men'Andriamanitra dia maninona? Ozy izy stop eo alohan'le ranomasina mena, mijanona. Dia ny olona zany ohatrany solution hafahafa koa le omen'Andriamanitra. Atao izay vao manitrika koa manina mbola hijanona, fa mijanona fotsiny aloha izy izy. Dia rehefa nandroso izy nately ny ranomasina soamatsara le Egyptianina, le problème niady, ny fahavalo, ny fanaritaka, fa ianao mivoaka moramora ny ala tao. Alleloia. Ka any ny andrasan'Andriamanitra antsika amin'le fatikina amin'ny zavatra tenenina. Hoe ianao mahatoky an'Andriamanitra hatraiza ianao. Dia ohatr'izay tsy nanesoran'Andriamanitra mihitsy an'ilay tsilo tamin'ny tenan'ny Paoly, fa avelao eo izy fa mampety anao io. Tsy ataoko hoe mampety anao io problème androany. Fa mba hiteny tahaka ny tenenan'Andriamanitra ny zanak'Israely koa izy izy hoe tsy kelikely no androako ny fahavalo izy izy eo anoloanao. Tsy roako anatin'ny ray maka izy, satria raha vao roako anatin'ny ray maka ny fahavalo izy izy dia lasa holo ny tany, dia lasa ho betsaka ny biby ty, dia lanin'ireo nareo. Fa aloha le problème ho eo, dia tsy kelikely no hanesorany azy, fa ianao andrasany hifantoka hibanjina hijery azy. Iverenako ilay tantaran'ny Jakoba teo. Jakoba tao anatin'le fotoana nionany tamin'Andriamanitra tao an-tendrombohitra, dia izao mivavaka nataony. Tonga izy tamin'iny alina iny, maizina tsy mifankahitana ny alina. Ary rehefa natory izy dia
vato no nataony ondana. Iza bana efa natsiara efa nisy fotoana ny ondam-bato za tsisy fa le hevitry le izy de zao tika le hoe vatony ny ondanana ny amafy ny zavatra natrehany. Niala tany an-tranony rainy a Jakoba de ozy izy Jakoba hoe mivoaka avy tany an-tranony dada sy neny a tsy nisy nininina afa-tsy tena ny teny an-tanany. Zany hoe raha mety nanana atao hoe sakamain-kely izy zany a mba inony natao ny ondana fa tsisy. De vatony ny ondanana midika fa mafy ny zavatra ny aretany kanefa na mafy azy ny zavatra ny aretany de tao amin'izay izy nanomboka nitady an'Andriamanitra. De zao vavaka nataony raha mahita fitio masonao Andriamanitra ka raha tahinao ka tafaverina somatsara ny an-trano ny dada sy neny de enao no Andriamanitra. Aleloia. Ary ny ampahafolony zay rehetra menao ao izy izy de atolotro anao. Toka ny fotoana amin'izay very ny Jakoba niala avy tany amin'ny tany Labana amin'izay izy de rehefa niverina izy de niverina teo amin'le tendrombohitra ny ondana ny vato. De rehefa tonga tao izy de teo amin'izay izy ny vavaka teo izy Jehova vonjeo a manenjika atsy ny rafozako manenjika miandry atsy ny rahalahiko. De zao ny vavaka nataony fony zany niala tany an-tranony dada sy neny izy tsy nanana nininina fa zao amveriny le fatoby anankiroa zay tsarony amin'izay ny angany de niveriny izy hoe eto tsy maintsy hiverenako eto satria teto ny fakahitako taminao. Aleloia. Nylay fatikina tao anatiny no niverenany de tadidiny zay rehetra teny nataony tamin'Andriamanitra hoe raha tahinao aka tafaverina enao no Andriamanitra. Aleloia. Matokian'Andriamanitra ianao miankinatra amin'ny farany aza miankina amin'ninnininy zany aza miandry anizanizy fa miandrasan'i Jesosy. Ary ninninina zay dingana mety hitondran'Andriamanitra de hoy izaho hoe andao mba hanao tahaka an'izany koa e. Amen. Verina foana ianao na ho inona fitondran'Andriamanitra de mbola ho hita ianao hoe io fa nijoro ianao ary tsy namotsy ianao. Manana an'izay toetra fatoka iny zay satria zay no isan'ny tantana antsika koa ambara-patonga antsika any amin'i Jesosy ratrizay. Andao hivavaka tsika ho anao ny fankasitrahan'Andriamanitra, ho anao ny voninahitra, ho anao mandrakizay fa mendrika ho anao zany. Ndreto zay manatona amin'ity fotoana ity Andriamanitra, ndreto zay mekoaka mihitsy manoloana anao sy ny fiandriananao. Matsiaro ohatran'ny hoe raha mandinika ny lasa zay rehetra ny diavinay zay de matsiaro hoe tena tsy mba tanteraka tokoa Andriamanitra. Tsy nahatoky ianao, tena tsy niankina taminao, mamindraha fo aminay. Ianao nefa miandry anay ao anatin'ny fatokiana androany Andriamanitra. Nitsaronay ohatrany hoe be loatra le fotoana ny monomonomana, be loatra le fotoana nanomezantsiny ianao, be loatra le fotoana nandehananay tena hoe niodina ny tavanao Andriamanitra. Fa androany zay miveriny eto anatrehanao. Androany angamba mety misy olona tahaka an'izany miainany Jakoba zany hoe tsisy nininina androany, tena tsisy. Fa kosa Jesosy ho mahatoky zay amin'ny fiverenany satria na ho inona koa zay fitondranao zay rehetra mbola hita tananao de tsy maintsy miveriny eto tongotra ao zay. Hoy nambarany teninao hoe tsarovy ny vato lampy zay nakananao sy ny aty lavaka zay nedinanao. Ndreto zay Jesosy tena ho tahaka izany mihitsy, tsy anadiny lay nakanao anay, le nahitanao anay, fa hiverina mahatoky eo anatrehanao koa amin'ny fotoana rehetra. Makasitraka ny amin'ny fitiavanao Andriamanitra ary misaotra ny amin'ny fahafahanay mifandray aminao amin'ny teny tamin'ity androandroany ity. Voninahitra kosa tolotray ho anao ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana
masina mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Fitanana ho antsika rehetra. Toy teko ho an'ny tenin'Andriamanitra tsika sady anao ny fanatitra dia andray ny mpanompon'Andriamanitra marana amin'ny fotoana eto. Tay Jesosy. Asio aleluia mafy tsara ho an'i Jesosy aloha. Zay aleluia zay fiderana an'Andriamanitra mampiasa ny mpanompo sy mpametraka teny eny am-bavany ho teny hanim-panahy, sakafo mahavoky ny ainao sy ny fiainam-panahinao. Amen. Rehefa tonga amin'ny fanatren'Andriamanitra moa dia mahatserovan'Andriamanitra arak'izay azonao atao dia manao fanatitra. Rehefa tsy afaka manao dia manomana mba ho afaka manao amin'ny manaraka. Ataovy anatin'ny fonao ilay izy. Atomboy. Mety ho kely izy araka ny hita amin'ny masonao fa Andriamanitra mahita araka izay misy eo an-tananao. Aza raisina toy ny fanentanana izany fa raisy toy ny fahaterenany anaty. Rehefa tena renao ny asarobidiny zavatra ataon'Andriamanitra. Leny zareo ilay pasteur teo ireny ve? Tsy voavitinao voly ireny na aterinao hatramin'ny tranonao aza. Satria Andriamanitra mampiteny ilay izy. Ary mivokatra ambadika izay koa tsy ho voaverinao amina valopy aterinao amin'ny valopy sy ny inona na inona izany. Satria Andriamanitra tia sy miasa eo amin'ny fiainanao. Fa ianao fotsiny matsiaro hoe wow, nandray teny andro inona mba azoko atao zany, izay fotsiny ilay izy. Dia mba manaova izay renao ka tokony atao. Fa za miresaka aminao manao koa izay tokony mba ho ataoko. Teo ny mpanompon'Andriamanitra ny teny mila matoky an'Andriamanitra isika. Avy ireny hoe matoky an'Andriamanitra hoe. Matoky an'Andriamanitra ianao satria mpamaky baiboly ianao dia mahita an'izay nitranga teo amin'ny fiainan'ny Noa. Teny izy hoe tsangano ny sambo mafimafy nanangana ilay izy 100 taona ny esoina, 100 taona ny latsaina, 100 taona ny enjehana, rehefa nikatina ny varavarana nafinaritra tsy nasiana varavarakely mba tsy hanao taim-bavy Noa. Mazava ve ilay izy fa hitsimbadika ny zavatra rehetra. Aoka ho ianao le Noa ho asitrika ao anatin'ilay sambo fa tsy le manenjika ty ivelany tsy ho tafiditra fa hifarana ny zavatra rehetra. Jereo zany tantara zany dia matokian'Andriamanitra. Matokian'ilay Andriamanitra ny tantana ny Jakoba. Matokian'Andriamanitra nanova ny tantarany. Matokian'Andriamanitra le efa niasa teo amin'ny fiainanao. Zay ne mahatonga antsika tena mila mandiny tena tsara fa Andriamanitra nefa nanao zavatra tany amin'ny lasanao hoe. Zay mahatonga ilay hoe tsarovy ny aty lavaka ilay voalaza teo hoe tsarovy ny aty lavaka izay niadinanao sy ny vatolampy izay nakananao. Reny anamafy ny fahatokianao, ny confiance, ny trust. Ianao lasa mahatoky an'Andriamanitra satria ho tsaronao hoe wayo ny zavatra zay mihitsy ilay izy. Ny zavatra izay nangatahako tamin'ny 5 taona. Tamin'ny herinandro ilay izy nomeny. Wow! Tena aleo rangahy toky an'Andriamanitra amin'izay manaraka indray fa iny ara ny valiany. Ary farany matokianao an'Andriamanitra ny amin'izay efa niaretan'i Jesosy. Fa raha maty Jesosy, velona ianao. Resy Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, mandresy ianao. Niondrika Jesosy aleony nanolorany fanahiny, nitraka ianao. Satroka tsilony nasatroana ny lohany, satroboninahitra ny miandry ianao. Nidina tany amin'ny fiainatsita izy ho ampiakarina ny an-danitra ianao. Maty tanora izy ho ela velona ianao. Amen. Matoky ianao an'Andriamanitra. Tsika hitsangana fofantanao dia misaora Andriamanitra ny fonao ray amanontolo. Ankasitrao Andriamanitra nandefa mpanompo, naniraka teny, nampiasa. Mahatateraka ny fotoana isa-maraina eto amin'ny sekoly, manokatra ny sekoly. Andriamanitra sy ny fanatrehany ny mampisy vaingany ny fiarahantsika mivavaka eto. Misaora azy fa isan'izay nitariany ianao no taominy, tsy navelany ho tafandromandana amin'izay misy ianao ho tonga eto amin'ny fanasany. Ankasitrao izy fa ao anatin'ny teny efa miasa Andriamanitra. Misaora azy fa misy fitahiana Andriamanitra tsy takatry ny sainao efa eo amin'ny fiainanao rehefa ekenao ny mankatoa ny teny izay tonga teo. Na ny fanekenao maty ny amin'ny tena isan'andro amin'izay ady lalovanao
isan'andro miandry ianao sy ny fanekenao atoky an'Andriamanitra. Na inona hitany masonao, aza mamotsitra hoy ny tompo teo, aza mamotsitra. Teneno Andriamanitra fa tsy hamotsitra ianao. Ninona hitany masonao, mitady hakivo, mitady haketraka, mitady hampahamotsitra. Azony Jesosy. Sotra ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Omenao ny opportunité ahafahany mitondra ny vesatra, ahafahany mitondra nay izay mihitsy le mavesatra tonga eo aminao. Andraisany fitsarana sy fiadanana avy aminao. Raisy ny dera sy ny laza, ny haja, ny fankasitrahana feno. Ohatra mba antenahinay Jesosy andro maraina le problème eo aloha le mitelina le ao ariana. Mba ataovy Jesosy androany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Raisy ny tsodrany tononona anaran'i Jesosy. Tanteraka eo amin'ny fiainanao ny fahafahanao miaina fanetretena. Omora aminao ny homatiny amin'ny teny isan'andro amin'ny anaran'i Jesosy. Omarina aminao ny tenin'ny tompo fa ampoanao ny fahasoavany. Tsy ampihemotra anao izay hitany masonao hatrety ary tsy ampiverin-dalana anao. Mahita fa ianao le tsy hamotsitra. Ianao le hamikitra ny tompo ary ianao le hanohy tsy hamarana raha tsy tonga eo amin'i Jesosy. Tononona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo fa ianao le mahatoky an'Andriamanitra. Mandehana tontolo andro androany, tontolo andro isy ny tanan'Andriamanitra. Araka ny teny, ny vavaka sy ny fangatahana teo, raisy ty teny ty amin'ny anaran'i Jesosy fa ny ranomasina mena eo anoloanao dia hitelona ny Egiptianina manenjika anao avy ao arena. Mandehana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo fa marina aminao ny teny tompo arindro izao manao mandrakariva mba ara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Izy bonne nouvelle androany amin'ny anaran'i Jesosy. Miomana fa izy bonne nouvelle. Dia mba haverenao amin'i Jesosy ny voninahitra fa tsy bonne nouvelle avy amin'ny fahaizantsika mivavaka le izy. Tsy onction be miasa andro maraina dia mahagongovona. Tsy tiany le izy. Fa Andriamanitra mamangy fa misy olona vonona eto mbola atoky azy. Vao maneno ny SMS isaory Andriamanitra. Vao misaonina ny telefona isaory Andriamanitra. Vao maneno eo amin'ny vavahady isaory Andriamanitra. Vao misy olona manakana hoe ny andalina isaory Andriamanitra. Miverina avy miandry ndraiky izy raha toandro isaory Andriamanitra fa hitondra vaovao tsara izy. Aneno messenger, halleluja. I WhatsApp azapihana fa aneno io vaovao tsara. Izy taratasy aterany la poste ao poste. Vaovao tsara no voarainao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Zareo fahasoavana. Fahasoavan'Andriamanitra ny matio izao Fahasoavan'Andriamanitra ny matio izao anareo. Amen ety amen. Peace. Fotoana antsika mizoma sabotsy tonga ianao. Amen.